Hivadika eo amin'ny lafiny politika kosa isika manomboka eto. Rahampitso no hitohy ny fifampihavanam-pirenena izay tanterahina etsy amin'ny CCI Ivato. Efa vonona hanatrika izany avokoa na ny avy eo anivon'ny ffkm izay mikarakara izany na ihany koa ny eo filoham-panjakana efatra mirahalahy teo aloha na ihany koa ny filoham-pirenena am-perinasa. Rahampitso tokoa no hotanterahina eny amin'ny CCI Ivato ny fihaonana tampon'ny filoham-panjakana dimy izay karakarain'ny filoham-piangonana efatra ao amin'ny ffkm. 24 ora mialohan'ny fihaonana, raha ny fantatra, dia efa mipetrapetraka ny pitsopitsony amin'ny fanomanana rehetra. Efa vonona hanatrika ny fihaonana ny filoham-pirenena am-perinasa Hery Rajaonarimampianina miaraka amin'ny filoham-panjakana teo aloha, ny Amiraly Didier Ratsiraka, Profesora Zafy Albert, Andriamatoa Marc Ravalomanana ary Andriamatoa Andry Rajoelina. Ho an'Andriamatoa Andry Rajoelina mpanorina ny Mapar manokana, Raha anisan'ny tsy tazana teny amin'ny lanonana fampiarahabana tratry ny taona teny amin'ny lapan'i Iavoloha ny tena ny 9 janoary lasa teo, ho avy hanatrika ny fihaonana rahampitso karakarain'ny ffkm ny tenany, raha nambaran'ny mpiara-dia aminy. Efa tafaverina eto an-tanindrazana omaly alina Andriamatoa Andry Rajoelina, raha ny nambaran'ny mpiara-dia aminy, ary ho avy eny amin'ny CCI Ivato. Raha tsiahivina no tapaka tamin'ny fihaonana voalohany izay notontosaina ny 19 desambra 2014. Anisan'ny fanapan-kevitra noraisina ny famoahana ny gadra politika ary nijerena ny momba an'Andriamatoa Marc Ravalomanana. Ny 24 desambra 2014, nisy ny fanapan-kevitra noraisin'ny Filankevitry ny Minisitra notarihan'ny Filoham-pirenena namoahana ny gadra politika tafiditra tamin'ny raharaha 2009. Tao anatin'izany ny Jeneraly Raoelina, Kotita Solon, Lieutenant-Colonel Andrianasoavina Charles, Colonel Raymond Andrianjafy. Naverina teny amin'ny trano fonenany teny Faravohitra ihany koa ny filoham-pirenena teo aloha Marc Ravalomanana rehefa natao tany amin'ny trano naraha-maso manokana. Rahampitso indray izany no hifanome fotoana ny filoham-panjakana dimy, Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, Didier Ratsiraka, Zafy Albert, Ravalomanana Marc ary Andry Rajoelina.